Fa mitaraina ireo mponina ao amin'ny kaominina Tsihombe vokatry ny kere any an-toerana. Manampy trotraka izany haintany sy ny fisian'ny valala ary ny bibikely mpanimba voly. Misy ny tetikasa Toseke vokatsy vonjy niarahan'ny governemanta amin'ny mpiara-miombon'antoka nalefana izany ka tokantrano maherin'ny 7400 no efa nisitraka izany, izay mandray vatsy 80 000 isam-bolana. Anisan'ny commune ianjadian'ny kere ny commune ambonivohitra Tsihombe. Tsy nisy ny orana, tsy niakatra ny vokatra ary zara raha mahita sakafo hohanina ireo mponina. Tena marefo na ny raketamena fihinana rehefa misy haintany aza tsy nisy noho ny hainandro be loatra izay nitranga tamin'ny volana desambra sy janoary iny. Nisy noho izany tetikasa Toseke Vonjy Aigny izay fandaharanasan'ny gouvernemanta miaraka amin'ireo mpiara-miombon'antoka ara-teknika sy ara-bola ahafahana ireo mpiara-belona voadonan'ny kere miatrika izany fahasahiranana izany sy manarina ny fiainana ho amin'ny fampandrosoana. Tokantrano mahery ny 7400 no efa nisitraka izany tao amin'ny commune Tsihombe, izay mandray vatsy ara-bola 80 000 ariary isam-bolana isan-tokantrano mandritra ny 5 volana. Nafahan'izy ireo mividy sakafo, ny tsabo sy ny tsy fahasalamana, nanohy ny fampianarana ny ankizy ity vatsy ara-bola ity ary manomboka miarina tsikelikely ireo mponina izay efa latsaka ny orana, saingy amin'isan'ny olana sedraina kosa ny fambolena, ny fisian'ny valala sy ny bibikely manimba ny katsaka. Ty agnarako zany te Manorolina, cité Sakamasy, fokontany Sakamasy. Nao taloha teo zany zahay nijaly kere, tsy nisy raha nihany. Naho fa niavy tosike 80 000 mba igny ty nagnavotsy niviliagny raha, niviliagny vary nihanigny amy ty 700 kapoaky raiky tsy omby agny. Le niviliagny anana hatao haharo ama vagnemba indraindray. Tsy vita izay koa moa mianatsy ty ajaja le mba asisagny akagny reke agnafahagna mivolagny io koa viliagny vary hohany, charbon hahandroa. Zay zany ty nahanonay mba agnisan'ny ty nahavotsa avao ka reke satria mba ao koa vilianagny fagnafoly naho fa mafanafana ty sandry. Zay zany ty mikasiky vola raha agnisan'ny ty nahavotsa anay. Misaotra anareo mpanao fanjakagny nagnavotse nagnomey io tosike 80 000 io. Manodidina ny 70 ny tokantrano amin'ny distrika enina dia Tolagnaro, Amboasary, Ambovombe, Tsihombe, Beloha, Bekily ao amin'ny faritra Anôsy sy Androy no misitraka ny tetikasa izay arindra ministeran'ny mponina sy ny fiainana sosialy sy ny fampivoarana ny vehivavy miaraka amin'ny BNGRC sy ny FID no manatanteraka ny tetikasa.